no mariana androandrika ny fahatsiarovana ny nitifirana amin'ny letina Randria Moramanana izay nanana andraikitra goavana no amin'ny fahazahoan'i Madagasikara ny fahaleovantena mandraka ankehitriny dia tsy analakely moa no nanatanterahana ny lanonana nentina nanamarena izany izay natrehan'ireo manam-boninahitra samihafa. 20 aprily 27 20 aprily 2024 fenenina 20 taona no nitifirana ny lieutenant Randriamaromanana Albert. Raha tsy ahivina fohy ara-tantara, lieutenant Randriamaromanana dia lehibe faratapon'ny manam-boninahitra malagasy teo anivon'ny tafika frantsay nanomana sy nitarika ny ady ny takina amin'ny fahaleovantena. Izany no nitarika amin'ny fitifirana azy teny Mausolée ny 20 aprily 2027. Toy ny fanao isan-taona ho fanamarina izany dia nisy ny lanonana ara-mialamila natao tetsy amin'ny RMN Analakely. Mizara roa ny fandaram-potoana ka nitapany voaloha dia ny fametraham-boninkazo teo amin'ny tsangambato ny lieutenant Randriamaromanana Albert tetsy Analakely izay nitsofana ny mozika nitafika ary nivetesana ny ranotolom-panafana 17 taorina io dia nisy ny fampirantiana ny tantara natao amin'ny trano fampirantiana RMN etsy Analakely nanasana ireo nanatrika rehetra. Raha ilaza fohifohy ny momba azy mozika dia izy dia manam-boninahitra tamin'ny tafika frantsay. Raha zoina ampitovitovina zany hoe ohatran'iza zany lieutenant tamin'ny taona nahafaty azy zany tamin'ny 2017 kapiteny général Ramanatsoa kapiteny tamin'izany izy lieutenant. Raha izy zany manam-boninahitra frantsay nefa niaraka tamin'ny mahery firenena izay niady ho an'ny fahaleovantena dia tamin'izay fotoan'izay izy zany no samborin'ny frantsay dia nitsarainy ara-maramila dia nitifiriny faty. Dia tamin'ny 20 avrily 2027 izy nitifirina tao Ankatso. Dia tamin'ny taona 1977 meny repoblika voalohany tamin'ny andro fiberatsilanana ny taolam-balona ho amin'ny fianakaviana. Ary tamin'ny 2017 kosa dia naveriny général Ramanatsoa tamin'ny zo mahaletina azy izay zany nitondran'ny mahaletina azy fa tamin'izy nitifirina nasoriny frantsay mamanam-boninahitra azy. Tonga nanatrika ny fotoana ny colonel Rabe Tiarvony Andriamarsoa, commande faharoa soliteny ny commande ny RMN Analakely, ny colonel Ramangala, commande fiara-padidiana miaramila voalohany RMN, Andriamatora Koutoma Vetement, floa VTTM na mivondrony ity tanindrazana piady 17 notron'ireo akangasisana nanambolana tamin'ny tolom-panafana 17 ireo manam-boninahitra lefitra sy miaramila avy ao amin'ny RMN, ireo mpiasa ao amin'ny DCN na direction des combattants nationalistes, ireo fianakaviana ary ireo skoto avy amin'ny Karamasinda Philippe Jacques Tanjombato izay nandray ity martiro ity ho modely noho ny fitiavan-tanindrazana nananany.